Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 25 aprily 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 26 aprily 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampilazana ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano fa entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina hitandrina rehefa miandriaka. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombahoby hatrany tanjon'Angotsy. Hisy tandrifin-drahona vitsy ny amin'ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana manomboka ny atoandro ka 9 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa amin'ny farafetin-taona ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana ny onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,4 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Hisy orana malefaka indraindray amin'ny maraina. Amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, ho avy avaratra ny rivotra any avaratr'i Toamasina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo any Ikafa ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Manomboka ny atoandro dia ho avy any atsimo ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra ka ho 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hisy tandrifin-drahona vitsy amin'ny fiantombohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,6 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,4 metatra indraindray noho ny alon-drano avy any atsimo. Ho an'i Taolagnaro hatrany tanjona Vohimena. Andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, Ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy any atsimo andrefana. Amorontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeany, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 2 metatra. Hisy alon-drano madinika avy any atsimo. Tanjon'ny Ankapoa hatrany tanjon'ny Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeany, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky ny Besalampy ary hananika hatrany amin'ny 37 hatrany amin'ny 45 kilometatra isan'ora any an-tendrony atsimo. Adim-panonjana Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,4 metatra. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tendrony atsimo noho ny alin-drano madinika avy any atsimo. Tanjon'ny vilalandro hatrany Analalava. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimo Mahajanga. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 8,8 metatra. Analalava hatrany tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona vitsy indraindray amin'ny alina. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 8,6 amin'ny ankapobeny.